Mbola kafa ny hatrany ray teo plasy teo mpivavy no etsidina ny tokantranonao amin'izao alatsinainy fahatelo ny volana aogosta taona 2024 izao. Atolotra antsika ny arahaba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mazatra dia ny akon'ny koronavirisy hatrany no etsika manomboka ny fotoana amin'ity hariva ity. Ny ampy efatra indray ireo lavo ny valinaretina COVID-19 eto amintsika, izany hoe tafakatra 8700 no namoy ny ainy teto Madagasikara avokatra ity aretina ity. 2700 kosa ireo tranga vaovao voatily ka ny 8700 amin'ireo dia avy eto Analamanga avokoa. Natratra 2700 kosa ireo sitrana tamin'ity aretina ity. Mitatitra indrindra ny indindininy izay vaovao izay ny profesora Florentina Misy ny lavo ny valanaretina COVID-19 ny ampy efatra izy ireo 8700 ny fitambarany ireo lavo. Ny isan'ny forme grave kosa dia niena anakenina ireo olana raisina tanana makasika tindra ty fisehoana hoe forme grave ty 80 izy ireo ankehitriny. Ny sitrana somatsara kosa dia miisa 20-300 ary ny tranga vaovao dia 2300. Ary araka ny hitantsika eo amin'ny sentsika mijery fahitalavitra izany dia niena 350 ny isan'ireo atao hoe ka aktif na ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina koronavirus ankehitriny. Raha atao moa ny fitambarana dia 50 sy 9000 alina ny isan'ireo olona izay efa voatily mitondra ny tsy mikaretina koronavirus ity eto Madagasikara. Ireo olo ireo dia mitsinjara ho 5780 izany efa sitrana avokoa. 5770 eo an-tany fahasitranana, 7720 no mbola mitondra ny tsy mikaretina koronavirus ankehitriny izany ao anatin'ny fitsaboana ka aktifana en traitement hoy isika, ary ny 7820 amin'ireo dia manao forme grave. Vovony vony izay koronavirus izay hatrany avy eo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka kosa indray izy ity, misy paikady manokana entina indrindra hitsinjovana ireo olona diabetika sy manana tosidra ambony amin'izao ady amin'ny COVID-19 izao, hoy ry zareo avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana. Mitatitra ny vaovao volaravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Ireo diabetika manana olana amin'ny fo ary manana tosidra ambony no voasokajy marefo amin'izao isy ny valanaretina COVID-19 izao. Misy ny paikady manokana entina hitsinjovana azy ireo araka nambarany teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana. Ny paikady izao dia hoe aleo tokony jerentsika adiany fanadiadiana atao diagnostic précoce voalohany hita ambola ho fiantombona rety ity COVID-19 ity any amin'ny CSP tsika. Zany ny taky formation ny fahalalana reto dokterantsika reto hitady izay forme mbola antiny fiantombohany le arety vita ny hitatsika fa hoe miahiahytsika fa tratra ny COVID-19 ity marary ity, dia antany ianao hoe misy deja diabeta anio za tosiny miakatra tosidrano, dia eo anao mendretra hoe raha fa vita zay fatsona izay dia teny marala grave izy ity, tsy afaka mary an'izay ianao. Fa ny diabety hitana hitatsika angaly mba hoe misy zavatra teo ikronetra miarakana, fa ampanare le mara hoe grave raha ty eo anao tsy mitsapaka ambany an'izay loatra, fa izay tadiavantsika reto oximetra reto lipo, zany hoe hafantaranao ny saturation d'oxygène ao amintsika, io no avalanao ny gravité reto. Ka raha mbo amin'ny voalohany ohatran'izay amin'ny CSB fa hitatsika hoe misy nle tratrany COVID-19 izy, fa hoe hitanao koa fa hoe grave le izy moramora zany tonga de mampita azy amin'ny tany ny handraisantanany eo manaraka zay aizana ampitirana amin'ny lopitany hoe eo mipetraka ny problemtsika feno de feno lopitantsika raha zay vatao zay indrindra na tonga ny reva to flo na metraka nyio reto centre de traitement reto COVID-19 reto CTC reto misy any CTC Ivato, dia misy koa any Rialambi, misy teknika Rialambi, dia misy ato Diamamasina. Ireo zavatra ireo zany ao totaly eo amin'ny 20 na 5 mihitsy ny li ao anatin'ireo centre anakireo. Ny paikady ny ataontsika moa zany mba hoe reto centre reto mba afaka handray an-tanana
reto ka modéré zany hoe mbola tsy lasa lata loatra si ireo lasa fa dia ho grave fa mbola tsy tena grave ampidira mpitaly zay hoe forme peu sévère any zany tokony vitatsika hoana omena fitaovana reo misy dokotera misy réanimateur mba andray an-tanana reto forme peu sévère reto ny antony dia reto peu sévère reto rekany any mivadiky hoe forme grave de reto mivady zay mampitakatra tany fahafatesantsika ny baikady am'izany dia hoe ny raisintsika an-tanana tsara reo amin'le centre mba tsy hivadika dia grave tonga grave izy tsy hoe sanatria zany raha tonga grave izy de anjaratsika koa zany hampihena reto forme grave reo raisan-tanana ao misy ny respirateur sita de reo ihany raha fa sitrasitrany izy lasa peseve hahavadikatsika iverina amin'ny centre zay mba hahafahatsika mba hahafahatsika mametraka marary vaovaoko grave araka izany tsy adireo marary sy tsy tena ina no raisina ny anivondreo hivitoeram-pitsaboana manokana CTC eny Ivato sy Mahamasina ary any amin'ny hôpitaly sy any tena manana fahasarotana atanjona ao anatin'io fametrahana pakiady manokana itsinjovany any marefo io ny ampianana ny taham-pahafatesana noho ny valanaretina COVID-19 ireo olona salama no tokony aka ireo fanafody hitsaboana ny coronavirus eny anivon'ireo tobim-pahasalamana fototra araka ny toromarika avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana izany natao dia mba hisoroana ny mety hifindran'nyity valana retina ity amin'ireo marary hafa ireo ankizy tokony atao vaksiny ary ireo reny mitondra vohoka entina fotsiny ny taratasy fanamarinana an'ireo olona mila ny fanafody ny coronavirus miaraka amin'ny taratasy avy any amin'ny mpitsabo efa misy rahateo ny lamma tsy ampikasoan'ireo marary ny coronavirus amin'ireo olona hafa etsy an-danin'izay dia ny dokotera eny amin'ireo CSB tsirairay no mamaritra ny fanafody raisin'ny olona izay tonga eny isoroka na hitsabo ny coronavirus fa manoloana an'izay rehetra izay dia mitoy ny hetsika sosialim-bahoaka tokantrano miisa 700 anatin'ny distrika enina eto Antananarivo no nahazo ny zarana ny sosialim-bahoaka indray androany ho an'ny boribory tany fahadimy manokana dia fianakaviana efatra alina eo no misitraka ny fanampiana vola ravoavy sy tsiry rakotoatra mitio ny hetsika fizarana sosialim-bahoaka tanterahan'ny fitondram-panjakana manerana ny distrika samihafa eto andrenivohitra mba ho fitsinjovana ny tokantrano marefo amin'izao fotoana isiny ny valanaretina COVID-19 izao tokantrano misy 700 ao anatin'ny distrika enina eto Antananarivo no nahazo izany androany ho an'ny boribory tany fahadimy manokana fianakaviana marefo efatra alina eo no hisitraka ny fanampiana ary androany dia tokantrano misy 700 avy amin'ny fokontany telo Analamahitsy tanàna Analamahitsy cité ary Androibe nandray ny sosialim-bahoaka teny amin'ny kolizeom Antsonjombe izay natria ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady reto noa anioko aminareo tsirairay avy ny firaisam-po ny indrindrindrindra ny firaisankiny satria ao anatin'ny fotoana sarotra noa atsapana noa ahitana ny tena namana ny tenanareo hatramin'izay hoe namanareo ary tsy anaranareo a ao anatin'ny fotoatsarotra zay mahatonga antsika eto androany a hitondra azo fanampiny zao a isaky ny tokantrano a ho an'ny vahoaka tsirairay avy a mba ho anareo manatrika etona renay a ny fitaraina nateo alohakely teo ny hoe rehefa misy ny fizarana toy izao dia le olona tena mila matetika tsy nahazo na tsy tonga tany amin'ireny olona ireny ankehitriny a dia amafisoko fa ny olona zay a ao anatiny ny filana ao anatiny ny fahasairana manoloana fiatrehana an'izao a valana retina izao a dia tsy misy ho adiny tsy misy ho ahirika fa ahazo ny varany avokoa ary anisan'izany a ny anareo zay mijoro eto a manoloana anay eto a atao anatin'ny boribory-tany fahadimy tambavy CVO vary iray gony sy miampy kojakoja ilaina andavanandro samihafa no hita ao anatin'ity fanampiana sosialim-bahoaka ity izay nozaraina teto andrenivohitra nanomboka ny voalohan'ny volana aogositra lasa teo araky nolazaiko dia ny hoe ny fanomezana omena dia mba hoentitsika omena mba aharitra ao anatin'ny tokantrano ray zany hoe tsy vary ray kilao na roa kilao na dimy kilao ohatra ny fanomezana atr'izay nahazatra fa dia vary ray gony zay nomenaisaky ny tokantrano ankehitriny a zay no marika ny fitiavana satria araka lazaiko dia ny fitiavana ny lehibe indrindra ka zay ny fitiavana omenay a anareo
Marni zavatra ao anatin'izy io efa hitanareo eo a efa araka nolazaina ihany koa fa dia satria tsy afaka minambary tsy sloka isika dia misy voamaina dimiklao miaraka amin'izy io misy menaka roa litatra miaraka amin'izy io a ary misy voatondronono koa zay miaraka amin'izy io ary misy ny siry fa indrindrindrindra mba hahafahantsika miaro teny dia nasiana ihany koa amin'ny lay tamavy CDO mba hahafahanareo miaro tena ary izy miraritsika dia mba ho salama trany tsika rehetrarehetra mba hahafahantsika miara nyfamitanana mba hampandroso anty firenena malalatsika ity. Ankoatra ny tetsy amin'ny kolizeo Matsonjobe dia anisan'ny koa ny fizarana sosialy mbahoaka izay natao teny amin'ny distrika samihafa ho an'ny distrika Antananarivo voalohany. Ho an'ny distrika Antananarivo voalohany sy dia teny amin'ny ANSMP filoha no nitontosaina ny fizarana ny sosialy mbahoaka CRS Ampasanimalo ary CEG Ambomiandra ho an'ny boriboritany faharoa, EPP Vohibola CEG Antanimena ho an'ny boriboritany fahatelo, Teray Angarangarana ho an'ny boriboritany faefatra ary Kianja Filalaovam-baolina Masovo Amerikana ho an'ny boriboritany fahaenina. Ny depute ny distrika ny commune Antananarivo renivohitra ary ny faritra Analamanga no miara-misalaha amin'ny fanatanterahana ny hetsika sosialim-bahoaka mikasika ny fizarana ny sosialim-bahoaka izay indrindra dia nilaza ny governora ny faritra Analamanga fa itoy mandritra ny 15 andro ity hetsika ity sy mitatitra ny vaovao volaravoavy sy tsiry rakotoarsa. Nanamafy ny governorana Analamanga Rasomary maka hery fa fianakaviana roa hetsy no hisitraka ny sosialim-bahoaka izay aritra eo amin'ny 15 andro eo ny fizarana. Nambarany ihany koa fa entitra ny fitondram-panjakana amin'ny fanaraha-maso ny fizarana ny sosialim-bahoaka eny anivo ny vokontany samihafa. Eo amin'ny 200,000 eo ny olona hozaraina eto amin'ny tanàna Antananarivo. Vao manomboka tsika izao, vao raina daholo ilay fitaraina an'ilay olona teo izay tsy mahazo dia ny fanamby atao dia izao hoe rehefa sanatria any tsy mahazo ao anatin'ny 15 le olona ka mitaraina voporofo a dia amely izy fa tsy vitandray andro le izy ka zay manko nataitra an'la olona ny eritreritra izy hoe androany fotsiny fizarana fa ny fizarana dia tsy androany fotsiny avao anatin'ny 15 mandro mahery eo zay nyteneko an'la olona dia zao koa manao afatra ho an'lehibe fokontany sy ireo zay chef tectera mijarana tsy misy angonina zany ny karneany olona aza manaiky zany tsika hoe angonina ny karne fa tsisy an'izany jereny karne atsika dia raha mbola tsy nahazo any dia tomboana dia miny tiketsika izay ny azo ny atao fa tsy azo ny atao lehibe fokontany na sefo sectera n'iza n'iza no maka ny karnean'olona izany fa ny karnean'olona tazomin'la olona any aminy miaraka amin'ny tike a ny tena marina dia toka izy a maka ny reo zay PPM zay fanampiana vanifloan'ny repoblika zay a nomena azy tsy mariny zany hoe voatomboka nefa tsy nahazo tike fa raha toka misy zany ka misy lehibe fokontany nanisy tolandraiky sy nanao an'izany dia hiaran'ny lalàna izy ary efa tena tsy misangotsony amin'izao satria manao ny ezaka ny filoham-pirenena fa la olona zay any amin'ny fokontany any amin'ny sektera rehetra any manao ny tsy mety ka raha misy zay teneninao zay tranga mitsangana misy olona tena mitaraina misy profo dia fahaizan'ny lalàna ary tsy sangisangiana la olona zay manao an'izay alohre mba tonga any amin'ny tena olona tokony hisitraka le fanomena zay nomeny ny fitondram-panjakana. Nomarian'ny governora ny faritra Analamanga fa nofoanana ny fizarana ny bondacha telo alina ariary. Momba n'la sosialim-bahoaka 30,000 ariary rehefa nahen'ny fitarainan'ny olona ny filohan'ny repoblika dia niteny izy hoe aleo mihitsy tonga dia ajanona iny a fa aleo a tonga dia natao varray gony any amenan'la olona mba tena tonga dia mahavita anazy ao anatin'la fiobohana zany zay no natonga an'iny zany hoe filohan'ny repoblika zany dia mihaino ny zavatra zay fitarainan'ny olona rehetra ary tamin'ny voaka teo ary izy androany a dia mbola naseny zay nyresaka tamin'la olona hoe aza vao amin'la olona hoe ahazo daholo la olona rehetrarehetra fa kosa angamba raha ohatra ka sanatria hoe mbola misy mini zany ohatra hoe manao zay hoe kitrano an-trano a dia hiaran'ny lalàna izy. Marina fa mitetina $50,000 ny tetibola natoka ny fitondram-panjakana anatanterahana ny hetsika sosialim-bahoaka ary hisitraka izany ireo faritra rehetra ahitana ny valana retina COVID-19. Il y a du nouveau dans vos portions préférées de lavage qui rit. La nouvelle formule lavage qui rit, riche en calcium et vitamines, contient désormais du fer. Important pour l'activité physique et intellectuelle des petits et des grands. Elle est toujours aussi délicieuse et gourmande pour le plaisir de toute la famille. Lavage qui rit pour des journées pleines de vie.
guichetier, agent de caisse, votre travail exige de la concentration, de la rapidité et de l'efficacité? Batimax vous accompagne avec les matériels monétiques Secure Plus. Comptage de billets en toute confiance, cerclage des liasses en quelques secondes, un coffre à caisse pour sécuriser l'opération de la journée, triple cerclage de briques en 22 secondes et sécurisation des paquets dans un coffre principal anti-feu, anti-cambriolage. Comptez, cerclez et sécurisez. Votre travail est allégé. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ivadika vetivety eo amin'ny lafiny mety toetrandrontsika amin'ity hariva ity. Amin'ny alarobia ho avy izao vao hisy fiakarana indray ny maripana ho an'ny ilan'ny atsinanana sy ny tapany atsimo andrefana ary ny afovoantany. Araka ny vinavinany sampana mpamantatra ny toetrandro, mbola hidina hatrany noho izany ny maripana androany sy rahampitso. Andrivotra ihany koa ny andro any amin'ny tapany avaratry ny nosy rehetra. Ny morontsiraka atsimo, Toliara, hatrany Taolagnaro ary ny afovoantany. Anisan'ny mahatonga izany ny filazana amin'ny lokomena momba ny ahavon'ny alondrano any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny nosy Cap d'Ambre ka hatrany amin'ny morontsiraky Sainte Marie. 350 ireo zandahatra tratran'ny coronavirus ka ny 350 amin'ireo dia mpianatra ozandary. Mbola mitohy ny fikaroana an'ilay olona nahafaty sy nandevina any Adriana tany Ambohimandamina Mahajanga. Lehilahy mitaky vola sy mandrahona amin'ny finday no nosamborin'ny polisy kosa tany Beravina Fianarantsoa. Ireo indray no vaovao tapatapa ny songadina amin'ity hariva ity izay rahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelosa. Telo sy dimanjato ireo zandary tratra ny coronavirus ka ny 350 amin'ireo dia mpianatra ho zandary. Araka ny fanambarana avy amin'ny zandarimariam-pirenena dia fandalam-pahasitranana avokoa izy ireo ankehitriny mba hanomana azy ireo fepetra sy manaraka ny fitsaboana araka ny fenitra izy ireo. Etsy andanin'izany dia nahato aloha ny fanofanana sy fampianarana ao Ambositra sy Moramanga isoroana ny fiainan'ny valana aretina. Mbola mitohy ny fikaroana ny namonina faty ary nandevina ny Adriana tany Ambohimandamina Mahajanga ny herinandro lasa teo. Vao fito taona monja moa i Adriana ary vavitokany ray aman-dreny izao nisy namono izao. Razevina dia azo sara ilay lehilahy namono ary aparitaka ny polisy misahana sy mikaroka eloka sy fandian-dalàna eny Mangarivotra Mahajanga ny sarany asao nisy nahita. Ombola iray vao marina fa tratra ny aretina haromontana no nokasain'ny olona roa ny tompony sy ny mpivarokena ho vonoina sy amidy antsokosoko eny an-tsena ny aliny iraika amin'ny 10 Jolay lasa teo tao Miarinarivo. Vatany voanazy vaovao mahakasika izany ny komandy ny kompanie zandarimaria ao an-toerana dia nidiny fotony ny jery ny zava-misy marina. Tratehaka tao amin'ny abattoir ireo lehilahy saikamony sy hivarotra ilay omby voan'ny haromontana nosamborina izy ireo natokamonina ilay omby ary novonoina lavitry ny tanàna ary nodorana ny voalohany volana aogositra teo nampiakarina fitsarana androany ny rara. Lehilahy mitaky vola sy mandrahona amin'ny finday ny voasambotry ny polisy tany Beravina Fianarantsoa. Ny anga tamin'ny fitarainan'ny olona efa niaranty azaratsy ity ny polisy ka nanao velona-pandrika. Araka fantatra dia miantso amin'ny finday izy ary mitaky vola roa ka hatramin'ny 5 tapitrisa ariary ary mandrahona ho faty raha mandany anomezany ilay olona nantsony. Ny anaka misy lasa teo izy no voasambotra. Mitarainy ireo mponina ao Marovoay ary mitaky ny hafahana izy ireo miverina miasa indray. Misy andian'olona maro nidina an-dalambe nankeny amin'ny hiboram-panjakana nanoezany fitakiana izany. Mbola tsy ahitana trangana COVID-19 ao Marovoay saingy mihatra ny an-toerana. Ireo fepetra amin'ny amena ara-pahasalamana noho izy ao anatiny ny faritry Boendy mba hahafahana mifehy ny fiparitahan'ny valana aretina. Anisan'izany ny fampiatoana ny fitanterana sy ny fikatoana ny toeram-pivarotana sy tsena amin'ny iray ora Tolakandro. Ny fanesy ireo namoiny ainy tato ato raha ny teto andrenivohitra manokana no resahana. Voatery manamboatra ny fomba fiasany araka izany ireo agence funéraire manoloana izay tranga izay mba hahafahana mamaly ny filana. Mitatitra indrindra ny vaovao Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Nanamboatra ny fomba fiasany ireny agence funéraire ireny manoloana ny fitombonan'ny tampafatesana tato ato teto andrenivohitra. Isan'izany ity agence funéraire iray etsy faravohitra ity izay nanatsara ny fomba fiasany mba ho famaliana ny hitinady izay tsy nitsahany tompo tato ato. Misy fotoana izy io tsy maharaka tokoa satria betsaka ny olona no enana izy io. Tato ato moa zany misy any reserva ohatrany hoe
fiant rato sanatria santi manier loza operapelfa misiaro fiant rato. Tsy voatery ho namony ihany vokatry ny koronavirus avokoa nefa ireo razana kirakiraina itony agence funéraire itony. Na dia izany aza dia tsy maintsy mitandrina ary manaja ny fepetra ara-pahasalamana rehetra izy itony ho fiarovana ny hipiasa ao aminy. Ny fepetra raisi ny agence funéraire moa zany ianao voalohany indrindra rehefa matarazana eneneko ireny ara-panjakana na tsy miaka ireny dia voalohany aloha fiarovana ny personnel dia tsy maintsy manao blouse zay a kasikosy a fesier a ary kamantanana zay zany no fiarovana anao personnel fa rehefa misy moa rehefa any amin'ny mahakarazany atro indray moa zany a ka rehefa ohatra ny hoe misy ny olona mamoy miaina dia efa désinfecté tanteraka izy vao sy ny agence funéraire enenefony toera fitsapony eny any zany sareo manao asimbiampina moa zany ny hôpitaly. Manodidina 5,500 sy 2,000 ny mitondra razana iray maketsy amin'ny fasanan-janahary miovaova nefa izay ofana korbiary izay arakaraka ny alavirandalana. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana nanomboka androany ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinana PEPC eo anivon'ny sisikohan'ny Tomasina ny zotra ampilaminana ny andro voalohany raha tamin'nyity androany ity araka ny fanazavan'ireo tompona andraikitra vola raha voavy sy tsiry rakotorso. Mpiadana BPC misy 70 sy 700 sy 7000 amin'ireo 750 sy 300 sy 6000 voasoratra anarana atao amin'ny faripiadidim-pampianarana Tomasina voalohany no nisafidy ny atrika ny adina ara-panatanjahantena nanomboka androany. Maro ny safidy ny tsy atrika izany adiny izany izay marina fa afaka tsy atrehana amin'ny fanadinana BPC. Agnatin'ny sisika Tomasina voalohany misy mpiadina eo amin'ny 6,357 75 sy 300 sy 6000 ny zaza rehetrarehetra agnala fanadinana BPC secondy amin'ity taona ity fa ny safidy anao ny EPS dia 4,717 75 sy 700 sy 7000 zany ny safidy. Naninona nisy mitsinanao satria amin'ny BPC raha antsika mafantatra fa mbola facultatif ny fanaovana EPS fa hoe bonus ka azony ankizy atao zany ny safidiny tsy anao sy ny safidiny ny anao ka ireo 4,717 no anao manomboko ny androany jusque amin'ny zoma ho avy zao manomboko amin'ny 3 août jusque amin'ny 7 août. Ny zotra tampilaminana tamin'ny ankabeny ity andro voalohany ity efa voapetrapetraka nandritry ny fivoriana fanomanana avokoa ireo alamina sy fepetra tsy maintsy arahana amin'izany adiny izany. Rehefa avy ny fanadiana mpanjakana toy izao dia tsy maintsy atao ny atao hoe fivoriana fanomanana zany hoe réunion préliminaire. Rehefa natao zay réunion préliminaire zay niaraka tamin'ny teknisiana rehetrarehetra dia tapaka tao anatin'ny fivoriana fa tsy misy interrogateur na iray aza afaka mandray telefona zany hoe na mandray appel na mandray SMS mandritra ny fandatetrahany ny asany eto ambony kianja mba hialana amin'ny ahiahitsiavana averiko ihany no tapahana atao fa tsy misy interrogateur na iray aza afaka mandray telefona. Nanomboka androany ary farana amin'ny zoma ho avy izao moa ny adina ara-panatanjahantena amin'ny BPC any Tomasina voalohany izotra tsy ho ela ihany koa ny adina ho andreo izay hiatrika ny fanadinana bakalorea. Hoe tsy amin'ny kominy masa indray kosa tsika amin'n'ity vaovao manaraka ity sy tsy manakana ny asa fampandrosoana ny valina aretina an COVID-19 fa hita ao amin'ny kominy masa indray distrikana Varadrano andalana ny fanaovana rarivato ny lalana mirefy 50 metatra any toerana iarahana amin'ny faritra Analamanga fanadidiana. Ampandalana amin'irefy 50 metatra ao amin'ny route d'intérêt provincial numéro 5 ao amin'ny fokotany sy ambopehany kommune Masindray izy no atao rarivato ankehitriny. Fanamboaran-dalana iarahan'ny kommune amin'ny faritra Analamanga mba ho vita rarivato tanteraka mandra-patonga ao amin'ny tapitanàna ny Masindray manomboka hatreo Ambohimanambola. Natao eto ny nanaovana ilay fanamboaran-dalana satria misy paviefa vita avy any Ambohimanambola patonga ato Taramanana de misy koa avy aria Mieritsetino a patonga eto amin'ity Ampahany be ity de mba ho fampionana an'ilay izy a de 4 kilometra eo zany zao no efa vita pavie 1 kilometra eo zany sisa no lalantany a.
Eo amin'ny iray volana eo ny faharetan'ny asa fanamboarana isaraka izany ny fatapahan-dalana ny alarobisy araka misy ho avy izao. Izany fatapahan-dalana izany dia mbola hitohy arakaraka ny fandehanan'ny asa. Ankoatran'izao fanamboaran-dalana izao dia fanamboaran'ny komuna ihany koa ny kianja Bato anovolena bozaka. Izany no natao dia mba hifanindran-dalana amin'ny fitsangana ny ecole de foot ao an-toerana. Iresaka mahakasika ny fanatanjahantena kosa ireo tsika manomboka eto ny fiampiainan'ireo mpilalao amin'izao anatin'ny fiboana izao no tena ho resahantsika. Mpilalao an'ny Bary A iray no resahantsika dia Ibolida izany izay resy lahatra amin'ny fanarahana ny Jesosy Kristy ilalaina nomenjanahary na Ibolida. Nanova zavatra maro teo amin'ny fiainan-tokantrano ny fanarahana any Jesosy Kristy. Fanadihadiana avy hatrany. Ny ova fo nanaradian-dra matovadiny Julia Andriarisata amin'ny fanarahana ny Jesosy Kristy ilalaina nomenjanahary na Ibolida mpilalao ny Bary A izay mila ravinahitra any Frantsa. Tsy vitan'ny filalaovana baolina kitra irery intsony ny fiainany ilalaina nomenjanahary fa nanapa-kevitra izy fa nijoro vavolombelona fa hanaratian'i Jesosy Kristy tompontsika. Izany notontosa dia noho ny fahitany ny fihetsi-badiny izay efa resy lahatra tanteraka ka nanova ny fiainany tamin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Nampiova tanteraka ny fiarahamony tokantranon'izy ireo ny fanapaha-kevitra noraisiny amin'izao fanarahan-dia any Andriamanitra izao araka ny fijoroana vavolombelona nataony Ibolida. Ankoatra ny vadiny dia anisan'ireo namany nanampy azy amin'ny fanampoana tanteraka an'Andriamanitra izo tsara mpilalao miaraka aminy ao anatin'ny Bary A de Madagasikara. Le premier but que j'ai marqué contre Nigeria, surtout contre Nigeria, mais non, surtout le moment où on a vu la joie du peuple malgache sur notre première victoire. Nana mafy an'izao fivoapenitra Bolida izao koa i Julia Andriarisata vadiny izay nilaza fa tsy notereny izy amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Lavany zavakanto kosa no amarana antsika ny fotoana amin'ity hariva ity sy tsy afaka ambavany rehetra ankehitriny ilay hira hoe Jerosalema izay iangalian'ny DJ Afrikana Tatsimo Master Kaje miaraka amin'ny Nomsebo Nikode. Volasora velontsao no hamitana amintsika makasika indrindra izay hira a Jerosalema izay. Raha te ho sokajiana hoe maharaka ny fivoaran'ny mozika amin'izao fotoana izao dia tsy maintsy mahay singa maromaro amin'ilay soradia nampiangona ilay hira malaza maneran-tany hoe Jerosalema izay iangaliana ilay DJ Afrikana Tatsimo Master KG miaraka amin'ny Nomsebo Zikode. Izy farany moa no namorona ny tononkira amin'ny teny Zoulou araka ny fanambarana nataony tamin'ny fahitalavim-panjakana Afrikana Tatsimo dia tsy nahatsiaro tena ho nanoratra hira gospel mihitsy izy tamin'ny sanganasanio. Ankehitriny sy Jerosalema dia anisan'ireo hirampivavahana izay tena mampandidy koa efa miparitaka eraka izao tontolo izao izy amin'ny alalan'ireo tambazotra tserasera samihafa noho ny gadona manokana sehona. Eo ireo manaraka ny soradia izay efa buzz manerantany tsy vitsy ihany koa nefa ireo izay mamorona ny diany araka ny fihetsepony eo. Ho arahinao isan'andro eto amin'ny fahitalavitra MTV mandritra ity volana aogositra ity ny hira Jerosalema sy ny tononkirany ary ireo horonantsary mahakasika azy ao amin'ny tambazotra tserasera andeha isaky ny adiny iray mandritry ny iray volana ao amin'ny MFM kosa izany irizany. Dia iny vaovao mahafinaritra ny ihany koa tompo lasy tompoko vavy no isarahantsika amin'ny diariva ity. Isaorana ianao tany an-tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatra amin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo namana teknisianina sy raharamana rehetra mpanao gazety niarana natosany vaovao tamin'ity androany ity. Manome fotoana anao indray ny tenako amin'ny manaraka. Veloma tompoko.